you <laughs> faly miarabaantsika tsi raharay avy avana malala noho ny tombon'andro izay nomen'andriamanitra nanomezany ihantsika ihany ko ty fotoana saobedy etoity miha etoiskmb andray y fahasoavan'anriamanitra indray ak ny sitrapony sy ny fanomezany zany fanany zany ami'ny tnak misy akaaabany ray man-drey miarabany zanaka any ko ny fahasoavan'andriamanitra ny eo amintsika tsyraharay ay mialohany ny anomboana zao fotoana izao dia andeha hiaraka hivavaka izika tompo be voninahitra indrindra sy masina ny an-danitro diboka faliana loatra ny fonay noho <muchos> ny fahatsapana fa mitantana ny fiainanay anao manome anay tombonandro manome anay ny fahasoavana feno ka indreto izahay miaraka manondrika any loha mba haneoana ny fankasitrahana zay nomenao anay nandritri ny fotoana rehetra rahay tsara indrindra any an-danitro ma mamelany elokay ary mamindra fo aminay araky ny aben'ny fahasoavanao diovy ny fahadisoanay amn'izao fotoana izao dia iainony teninao indray izahay tsokafo ny fonahy tompo ary aingany e ny vavanao mihitsy noo iteny amin'ny alala nmpanomponao ka nyteny rehetra dia teny mamy teny mahasoa ho ann'ny sofina rehetra lina mandray zany amin'ny anaranao jesosy kristy amen fifaliana aho amin'ny fiangonana anisan'ny lohateny goavana ititeny ity ry avana malala de ny fahatsapana fa ny fiangonan'andriamanitra dia nokalian'andriamanitra fatratra nomenaandriamanitra tompotsosi tombo mpanahy ka nangonona avokoa ny vahoaka zay lina amin'izao laharana izao amin'ny ty fahasoavana be voninahitra omen'andriamanitra ity lehilahy sy vehivavy manerana izao tontolo zao ankizy sy lehibe ihany kioa tanora am'fangaro ao anatin'ny tontolo ny fiangonana ary nakambana hitovy lasitra hitovy fomba fijery mba ho isan'ny vaoaka n'andriamanitra raha ho avy kristy aboninahitra io no loha hevitra anankiray hodinia atsika mandritri ny herinandro ary horaisina ho tombo tsy ho manokana no handray zany afatra izany manomboka amin'n'ity androany ity ny fifaliana ao n'ny fiangonana zany ry avana malala dia fifaliana izay tsy hay tombanana tsy hay heverina tsy hay refesina fa omenaandriamanitra ho an'izay fanay mangetaeta ny ho toy izany amin'n'ity androany ity dia ijery isikany hoe ny tsyambarantelo n'ny fitomboana amin'ny alalan'ny firaisana ao anatin'ny fiangonana ny firaisana ao anatin'ny fiangonana de anisan'ny zava-dehibe misy ohatra anankiray zay malasa eritreritra zay hitany be si ny maro ankehitriny ihany koa fa ny fombany vitsika ary avana malala de tsy hay refesy namandraka an-kehitriny manao ana moa ny vitsika ny vitsikaa dia andiana biby na asomary amboaritsika ny fanamparana hoe andiam-bahoaka vahoaka be Farefa, mifa, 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 Refa, mifa, dia be izay tsy olombelona fa karazam-biby nomen'andriamanitra toro lalana fa rehefa mifa- mifandray izy ireo rehefa mifankahita izy ireo dia mifampitohka asana efa nahitan'izany isikary avana malala ny vitsika izay manao andiany be dyabe any am'izay ale rehetraeny indrindra fa nyvitsika lay karazany madinidiniki rony ronyresana am'zany de rehefa mifankahita izy reo de mifampitohaka ny lohany ary betsaka ny manao kajokaja manao hoe zany angamba ny fiaraban'ny vitsika ary mandray lesona avy am'zany ihany ko a manombatombana fa misy lesona izay nomen'andriamanitra zay tsy mety lefy atramina nymboana izao tontolo izao ka ma, mandraka ankehitriny izaho anefa ny mama- magaga tsy mba misy sekoly hitany ny maso izay andehananny zanabitsika amefenazo toy zany toy ny sekoly hita amin'ny fiainana maolombelona fa niakizy rehetra uh, rehefa vao teraka de rehefa mitombo mitombo a sahaza tokony hiditra anatin'ny sekoly a ampidirina o anatin'ny sekoly mba hitrandraka sehapahasape sehatra fahasalamana ambonimbony kokoa dia ahafahany mifandray amin'ny olombelona mitovy aminy sekoly ny resahana amin'n'ity androany ity fa rehefa miresaka vitsika isika dia tsy mba misy sekoly ry avala malala ary izany um, fahatezany'ny fampianarana nomena azy izany dia anisan'ny lesona lehibe zay trandrahany maolombelona fa manana zavatra miavaka ny vitsika izao ihany keoa nefa ny atidohan'ny vitsika ve raha rehefesina amin'ny atidoha maolombelona iza ireny lehibe iza no heverina ho manan-tsaina sy si, manana fahalalana tokony aharitra fa mahaliana ny an'ny vitsika satria rehefa nomena azy zany seham-pahalalana zany dia no tanany atramin'izaika hatramin'izao fa ny an zanak'olombelona kosa microsyfahana io indrindra no antony an- ampirangarangana ny ti loha hevitra ity manao hoe rehefa tafitra ao anatin'ny fiangonana ny olona anankiray de manana tsy ambarantelo zay tia n'andriamanitra apetraka mba hohisany ny vaoakan'andriamanitra ho avy jesosy kristy amn'izay fotoana izay de hitondrababy marobe ny fomba anao sy ny fombako de ampitovian'andriamanitra amin'ny fombany hafa firenena rehefa samy tonga any an-danitra isika de mitovy avokoa ny fomba rehetra mitovy avokoa ny fanao rehetra mitovy avokoa ny fiteny rehetra satria izao sianao de no beazy na ho toy izany satria ny koroso fahana mantsy ny fiseritry ny fanabiazana ny tondra dindo mahatsiravina teto amin'ity zao totolo izao ity ny dindo na napetraky ny fahotana ka nahatonga antsika tsy anana anjara amin'ny fahafahana mitazona ny fampianarana atrany am-boalohany ka mandraka an-kehitriny eo amin'ny fiangonana ry avana malala dia misy fanambaranao amin'ny jahna voalohany toko voalohany ndinyno fahatelo sy ny fahaefatra mivaky toy izao amin'ny anaran' jesosy kristy ovak iny izany amin'ny anaran' jesosy kristy izay efa hitanay syrenay no ambaranay aminareo mba aza honareo firaisana aminay kio a ary ny firaisanay dia avy amin'ny ray sy amin'i jesosy kristy zanany ary izao zavatra izao no soratanay mba ho tanteraka ny fifalintsika manana antopisina ny olombalona tsi raha ray avy ary anisan'ny zava-dehibe zany ry avana malala ray amandreny malala ry zanaka malala ihany koa satria nomen'andriamanitra tombompitahiana isika eo am' seham-piainany ka ity hoe fanambarana napetraky jana ity dia firaisana no ambarany ny firaisana teo amin'ny tantara tamin'ny fafoni kely a de misy an'lay zay atao hoe fiombonana zay ny fiombonana de zao rehefa miombina ny ankizy anankiroa a dia manolotra ny ankikely ny avy ary atsotro zany ankely zany a de ampifamatorana midika zany fa izany no fiombonana ary tsy mifanalavitra amin'ny hevitry ny fifampiarabana zay mifandray tanana ihany ko io fiombonana io r avana malala izany hoe ny fikambanana amin'ny alalan'ny tanana ianao manatsotra ny tananao izaho ihany koa no manatsotrany tanako dia mahatonga firaisana ny afanana zay ety amiko akambanny fifankatiavana ny afanana avy any aminao dia akamban'ny fifankatiavana izaho syanao dia tafaray eo amin'ny sehitry ny fifankatiavana io mantsonantsoina hoe firaisana na lay fiombonana nyresantsika etyo amboalohany na ity firaisana amin'ny alalan'ny fifandraisantanana ity dia toetra sarobidy zay homen'andriamanitra mba ampirangarangana fa misy antony lehibe ny antsona hoe firaisana ary rehefa miresaka fiangonana isika na firaisana ao anatin'ny fiangonana de araka ny fanambarany jahnna lay nyresaantsika manao hoe zay efa hitanay sirenay no ambaranay aminareo koa izany no azahoanareo firaisana aminay ihany koa ilay fanambarana miezinezina nambarany jaonna tamin'izay fotoana izay ampirangarangana eo anatrehan'zao tontolo zao fa misy ny firaisana akaiki de kaiky avy amin'nyandriamanitra zay any ambony miaraka amin'ny zanany ity amboniny tany de ilay firaisana tsy mety tapaka raha tsy isika no manapaka n'izany ny sitrapon'andriamanitra de ho tafapaka tanteraka ity firaisana sarobidy ity izaho sy ianao manana firaisana amin'andriamanitra ary profon'ny fanatrehn'andriamanitra tamin'ny fotoanana noratana n'ity epistily tury avana malala de nampirangaranganany hoe firaisana aminay no aoka ho hita sorotra ihany koa aminareo izaho sy ny ray di efa mifandray izaho sy i jesosy kristy dia misy firaisana tsy mety tapaka ary isika samyisika ihany koa rehefa mandinika an'izany ry fiangonana malala dia tokony ikajy ity lahharampiraisana mateho tia ity ny firaisanay de avy amin'nrai sy amin'i jesosy kristy zanany ary zao zavatra izao nosiraitanay mba ho tanteraka ny fifalintsika zava-dehibe ny firaisana ary nayzanay zay eto amin'n'ity tany ity dea tsy navelan'andriamanitra andeha isingana irery isika misy any tantara zay fanao fahiny fa ny tokamonina ny olona anankiray rehefa nytokamonina izany olona zany a de tsy nanana firaisana amin'ny olombelona samy olombelona fa kosa nanana fifamatorana akaiky tamin'ny biby zay mfamifanila vodirindrina amny miara-miaina aminy ka ny fihetsikyny biby no lasa fihetsiny ny toetrany biby no lasa toetrany ny fiazakazahan'lay biby no lasa fiazakazahany satria izany no anton'ny firaisana ny firaisana izany de izao ny mahatonga antsika anana toetra izay tsy mitovy amin'ny fomban'andriamanitra de satria isika manana firaisana amin'ny hafa izay tsy homentsika laharana ambony mihitsy ny momban'andriamanitra tantara mahazendana ny tantaram-piainana satria mety misy olona manana endrika maha olombelona toy izao mendrikaja mendrika amin'ny alalan'ny fitafiana olona tsongombolo ny fahitana azy fa nytoetra kosa de tsy mifanaraka amn'izay tena toetra takin'ny baiboly io mantso no firaisana resadresahana mba ahatonga ny olona anakiray anapa-kevitra fa misy zavatra tsy maintsy hovahana sy hoamboarina izaho syianao zay ny be azyn tamin'ny fianakaviana roa samihafa fiarahamonina roa samihafa toerana roa samihafa no akamban'andriamanitra o aniovon'ny fiangonana ny toetranao tsy toetrako ny toetrany ny toetrako ihany koa tena mifanipaka amin'ny toetranao teny am-boalohany fa rehefa tafitra ao anatin'ny rindra ny fiangonana isika ry avana malala dia lasa zanak'andriamanitra ny toetra n'andriamanitra no toetrantsika atsidika andriamanitra amin'ny alalan'ny fiangonana ny tena toetra sahazany zanak'andriamanitra tena disohevitra mandrakariva ireo vahoaka izay tsy mba miraharaha mihitsy aza ny fisian'ny fiangonana na hoe efa kristianna izy na mamby rahao anatin'ny fiangonana izy kanefa tsy te hiara-dalana amin'ny lalany fiangonana ka dia manao tsy dipahatra ny mifanatonana ny fiangonana eo indrindra no anasongadinana fa lalampiaina na diso isika miakanjo toy ny zanak'andriamanitra kanefa miainany toetra tsy mifanaraka amin'ny fomban'andriamanitra io ny loha hevitra ho adiadiana ahoana ny mombanao ilay toetra tsy mety ovana ary matetika aza n mampiady mihitsy ny fahitanany hoe ny toetranao zany fa tsy toetrako nisy fianakaviana zay ny fandamina indray andro teo anivon'nytokantrano ary rehefa natao ny dinidinika samy namoaka ny ny heviny avokoa na ny ankilany na ny an-danony dia nisy voambolana zay nambara tami'izay fotoana izay manao hoe katsaka anaty lapoaly io raha alahaka izay tsy matanty mipitike ary fomba ankehitriny zay tsy mialambavan ny sasany zany fanambarana zany tafaray ao anatin'ny fianakaviana kanefa misy rindran-damina mampifanolana tsy mety aitsy nytoetrako de tsy mety ho toetra ny zanak'andriamanitra ary rehefa tsy tafatoetra amn'izany isika dia tsy andriamanitra no mitarika zanakiza loatra rey fahavaly manahoana loatra no namolavolany tenako na ny tenanao izay tafiditra ao anatin'ny laharany fiangonana kanefa tsy mety miaina ao anatin'ny fiainana maolombelona misy teny anakira izay nambaran'ny mpanoratra izao ny fanambarany aseho ny soratra masina ny fiangonana apôstôlyik navitika tamin'ny fotoanaandro izay mitaona ny lehilay sy ny vehivavy ho ao amin'ny firaisana feno fifaliana mipakatrany amin'ny tsitoa firaisana feno fifaliana ilay firaisana ny arahan' jesosy tami'nympianatra fahiny ny araka teo amin'ny vahoakan'andriamanitra miara-manompo an'andriamanitra tamin'ny fotoana rehetra de fiainana feno fifaliana andeha ha an-tanytena isika manao hoe ny fiangonana misy ianao ve mbola misy disadisa mbola misy efi-pisaraha mbola misy kajikajy zay anombanana fa ato zahay ary ary ianao ny sezako ity ary ny sezaanao ery ka raha sanatria ka tafapetraka eny amn'ny sezako ianao dia mifampivindavinda isika ry avana malala na sam zanak'andriamanitra aza rehefa tsy anao ny miarahaba mialoha de tsy mety zany satria ianao angeh mbola sokajy toy zao na toy zanye mbola nisy efi-pisarahana avy eo ami'ny fiangonanao ry avana malala izay anindrain-drana fa vahoakan'andriamanitra isika satria io firaisana amin'andriamanitra io no firaisana ngezabe zay tsya tsy azo adinoina eo amin'ny fiainan'ny tantara ny fo de tokony ho feno firaisana ny foko de iray amin'ny fonao iray amin'ny fomban'andriamanitra ary io no antsoina hoe mifamatotra isika nandeha tamin'ny teteza tokana ity zazalahakely ity nyaraka tamindrainy izany teteza tokana izany nre avana malala de vitsy ny mahavita mitetiny teteza tokana mba hiampi tana amin'ny ry andrano zay mampididoza indrindra fa satria manana hery manokana hirai aman-dreny de izaho ho tantanako ianao anaka ampifandraisina ny tanako sy ianao io no antsoina hoe firaisana ka ny fahaiza manaoko atrami'ny nahakely ahka mandraka ankehitriny zao mahalehibe ah izao dia ho tafaray amin'ny fomba anao satria mbola tsy ampyfanandramana ianao io mantsy no asetri ny firaisana my aingary nanomboka nandeha eo aloha ity zanaka tsy maintsy zanaka no mandeha eo aloha ary eo no anytsiny ity ray m-pianakaviana ny lalana alehany raha miko vilavila dia tenenina hoe tsy mety zany ary raha mitoditodika de ambara amin' keo hoe tsy fanao zao ataonao izao ary dea nanomboka namindra ity zanaka ny tanandrainy mifamatotra tsara mihitsy eo amin'ny tanan-janaka io ry havana malala ny firaisanye every toy hoe andriamanitra mihitsy no mitarika antsika ka izy no manome ohatra mananatra ary manabe eo amin'ny sehitra rehetra ary raha somary iverenantsika lay tantara mombany vitsika hatrany am-boalohany de satria ireto andiana vahoaka m-bitsika ireto dia nanaiky ny fitarian'andriamanitra hatramin'ny fa izay ka mandraka an-kehitriny ka mahatonga ny fahatsapana fa uh, tsy tokony olavina mihitsy ty fanandramana ny fifamatora ny fifampiarabana raha izay ny fahitana azy de nanomboka anandeha ary ty zanaka ny rainy no mitantana azy nandeha teo am' teteza tokana ary dea mananatra ny rainy isaky ny mamindra tsy mahazo mitotitotika anaka nananatra ihany ko ny rainy tsy mahazo miteniteny ianaka nananatra ihany ko ny rainy mamindra moramora ary rehefa nandeha teny an-dalana tonga ny hafarany satria firaisana no takina tian'andriamanitra ihany ko ianao amin'nyitiandro any itiry avana malahala hanana firaisana mamy amin'andriamanitra satria ny janna voalohany tokof voalohany andininy fa efatra de milaza manao hoe ary izao zavatra izao no soratanay mba ho tanteraka ny fifaliantsika tsy misy zavatra ahafaly ao anatin'ny fiainan'ny fiangonany raha asanatri tsy mitovy lalan-kizorana isika tsy mitovy fomba fanao isika ny anankiray mikanikany ny anankiray montitra be ny anank'iray misangisangy ny anankiray tsy atsy tenao an'izany tsy mitovi lasitra ny fiangonana ary manimba ny firaisana izany mba ahatanteraka ny fifalianatsika de tokony hifandray ami'ny lanitra isika izany no ahtanteraka ny fifaliana hoi jahnna ary tiako ny manambara amin'n'ity androany ity fa fanandramana lalina loatra nyzoranyjaonnange anahafahany namoaka ity tsokevitra ity satria izy mihitsy no niankina teo atratra an'ilay mpamonjy jesosy kristy ilay mpamonjy no ny ankinany ary ny antahntany na hitanny seampitiavana tonga lafatra tamin'ny fomba fiaina rehetra amin'n'ity androan ity de tiako ny taonantsika mba samy anaiky ny firaisana tanteraka ny fa ny fiheverana fa kristianina ihany ao kanefa za tsy te o any ampiangonana ny fiheverana fa tsy mampaninona na tsy makany am-piangonana azy e tsy mampaninona na de tsy miray ain'vaoka an'andriamanitra azy e tsy mampaninona ihany koa na dia mandea arak'izay heritreretiko aza satria zanyny sitrapoko engany eka ho foana avokoa zany tsirikeevitra be dehibe zany fa ny anahafa antsika any jesosy kristy la izanak'andriamanitra lay nombona teo amin'ny azo fijaliana ny tarika antsika hanana fiainanm-pibebahana ny tarika antsika ihany ko hanana fo milefitra eo ambany fanapahana miaraka amin'andriamanitra izy any ahtanteraka ny tsara indrindra eo amin'ny fiainantsika tsy raharay avy andriamanitra ny fahasoavana ry avana malala hitantoka itantana atsika hitariky antsika ary afeno ny fepetra rehetra mahazanak'andriamanitra antsika ho azy any eny voninahitra mandrak'zay amen ry andriamanitra tomponay izay tsara indrindra sy zay any an-danitro midera sy misaotranao zahay noho ny lesona sarobidy nomenao hotrandraanay tamin'nyity androany ity nanome anay tsoakevitra tsara ianao ny amin'ny alalan'ny firaisana zay mateo tia mampifandray ny zanak'olombelona amin'ny lanitra ary mampifandray anay samyizay ihany ko engany e tompo ahtonga nay hanana hery lehibe iatrenany oavy izany rehetra izany ka de o fifaliana aravona ny fahalalanay fa misy fifalianao anatin'ny fiangonana izay misy anay mitondra m-bavaka manokana ho an'dreo sofina rehetra nandre izao afatra izao zahay mba hidiranao an-tsehitra ny fiainany ka tsyha hanome vahana ny lala-piainana zay tsy mifanaraka amin'izy sitrapoinao meteza tompo mba hitariky anay mandritra ny fiainanay rehetra mombany rayaman-dreny ary mombany tanora ny ankizy mba ho samy oampiko zany fahasoavany izany amin'ny anaranao jesosy kristy no angatanay sy anyrianay zany vavaky izany amen koa dia mirary fahirezana sy tombonandro sambatra ho antsika tsiraharay avy ary mandritry ny fiainana rehetra dia hosafinoniko ny fitantanan'andriamanitra isika mandra-peona ary mandra-pitafa indray Yeah. yeah.